Ao venao. Ao tsara. Tiako averina vakina any aloloha kely ty Petera voalohany toko voalohany ty. Ianao zay malaheloelo io. Aza malaheloelo zany ianao e. Mifalia ianao amin'ny tompo. Ny ady zany tsy ho lany. Ny komba zany tsy ho tapitra. Ny olana zany tsy ho lany. Fa reny anefen'ny tompo anao mba ho mafimafy. Petera voalohany toko voalohany any. 9:7. Isaorana ny Andriamanitra rainy Jesosy Kristy tompontsika, izay niteraka antsika indray araky ny haben'ny famindram-pony ho amin'ny fanantenana velona tamin'ny nitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty. Mavesatra zany teny zany saintsainy tsara ne zany famarinana zany teny zany. Isaorana ny Andriamanitra rainy Jesosy Kristy tompontsika izay niteraka antsika indray araky ny haben'ny famindram-pony. Ny haben'ny famindram-pony nafahanao nahazo ny fahateram-baovao. Ho amin'ny fanantenana velona. Fanantenana velona tamin'ny nitsanganan Jesosy Kristy tamin'ny maty. Io fitsanganan Jesosy Kristy tamin'ny maty io nitoeran'ny finoanao. Io nitoeran'ny fanantenanao. Ho amin'ny lova tsy mety simba. Iza tsy manandova eto? Io voasoratra io, ho amin'ny lova tsy mety simba. Mety misy manandova eto fa lova mety simba. Fa raha atao amin'ity baiboly ity dia hoe ho amin'ny lova tsy mety simba. Lova tsy mety simba. Rehefa mandova zany dia maninona? Tsisy ezaka fa mandova fotsiny. Zay. Halleloja. Zay ilay filazantsara amin'ny fahasoavana mahery vaika. Tsisy ezaka fa tonga dia mandova fotsiny ianao raha zanaky ny tompon'ilay arena. Ka raha zanak'Andriamanitra ianao, zanana Jesosy Kristy ianao, dia mpandova fotsiny ianao. Tsy amin'ny ezaka, tsy amin'ny hery sy ny tanjaka, fa nandova fotsiny ianao satria nandova ny anarany. Ataontsika reveo hoe efa nosoratany ny anarako. Ataontsika izay homany kely eo ny tonalité mba hipetraka tsara. Dia homany tsara micro dia makabana zao teritery ilay sezanareo dia idera ny tompontsika ankalazan'i Jesosy. Ho amin'ny lova tsy mety simba. Mahafinaritra zany. Tsy misy loto. Propre. Madio foana. Tsara zany. Madio masina. Ho amin'ny lova tsy misy loto. Tsy mety levona. Tsy mety levona. Raha mandova fiara ianao eto, 10 taona iny dia efa tranainy. Tsy ampy 10 taona akory ary. Raha mandova trano ianao eto, atao entretien foana. Fa ny any an-danitra tsy mety levona. Halleloja. Tsy mety simba. Raha manana fiara ianao tsy simba dia amboarina. Raha manana trano ianao tsy simba dia amboarina. Manana kiraro ianao simba dia amboarina. Fa ny any an-danitra tsy mety simba. Aiza ianao nahita ohatran'izany? Tsy alohanao miaraka amin'i Jesosy. Halleloja. Tsy mety simba, tsy misy loto, tsy mety levona. Zany izy daholo zany. Karakteristika an'ilay lovanao zany. Tokony tonga dia hainao tsenjery ao am-ponao mihitsy zany hoe tsy mety simba, tsy mety loto, tsy misy loto, tsy mety levona. Halleloja. Ino ny tenin'Andriamanitra? Iaino ny tenin'Andriamanitra? Ivelomy io tenin'Andriamanitra io. Fa mamelobelona anao io. Azonao fanantenana, azonao fiainana io. Fa zay ny voasoratra ny tenin'Andriamanitra hoe ho amin'ny lova tsy mety simba, tsy misy loto, tsy mety levona, voatahiry any an-danitra ho anareo. Halleloja. Mahafonja nge zany teny zany. Voatahiry aiza hono? Any an-danitra. Voatahiry any an-danitra ho anareo. Ianao raha mino ianao eto misy an'izay ianao any. Voatahiry ho anao zany, efa misy zany tian'ny ranony. Tian'ny ranony. Tian'ny ranony. Voatahiry ho anao zany. Dia mbola mitohy 9:5. Voatahiry any an-danitra ho anareo. Izay arova ny herin'Andriamanitra amin'ny finoana ho amin'ny famonjena efa vonona ho aseho any am-parany. Ola tena garanti be 100% miaraka amin'ny Jesosy ty. Halleloja.
Zay ianareo zay maninona ozy izy? Ianareo zay arovan'ny herin'Andriamanitra amin'ny finoana ho amin'ny famonjena efa vonona sy any aparany. Ianao zany dia maninona? Arovan'ny herin'Andriamanitra. Zay ilay izy. Ianao dia arovan'ny herin'Andriamanitra. Ka inona no mampatahotra anao eto tany? Coronavirus ve? Arovan'ny herin'Andriamanitra. Ny herin'Andriamanitra mihitsy miaro anao. Arovan'ny herin'Andriamanitra. Ianareo zay arovan'ny herin'Andriamanitra. Zany efa misy lovanao any an-danitra. Fa ianao eto tany arovana koa. Garde rapproché. Dia ianao nefa mbola mitsiriritra olona. Ianao mbola rambazany ohatran'ny ranon'iny. Rambazany ohatran'izao. Nefa ianao no manana ny fiainana mandrakizay. Ianao manana lova tsy mety simba, tsy misy loto, tsy mety lefona. Ianao voatahiro anao zany any an-danitra. Fa ianao koa eto tany arovana. Arovan'ny herin'Andriamanitra ianao amin'ny famonjena zay aseho any aparany. Garantie 100% zany miaraka amin'ny Jesosy. Fa ianao efa arovana. Halleloja. Ianao efa arovana. Misy fotoana zany ianao tsy mila mivavaka akory arovy a Jesosy. Fa ianao efa arovana koa. Misy fotoana ianao tsy mila miantso anahy akory mba eto ambavaka pastera voaro amin'iny herinandro iny. Efa vita ne zany e. Halleloja. Efa voasoratra hoe ianareo zay arovan'ny herin'Andriamanitra. Tsy hoe tena tsy mivavaka androany dia tsy ho arovan'Andriamanitra. Amen na sa tsy amen? Azonao tsara ve za? Tsy miteny akory hoe aoka alaina mivavaka. Fa mety zavatra hafa ivavahana fa ny fiarovana efa hoentin'ny tompo. Efa garantie ato hoe ianareo zay arovan'ny herin'Andriamanitra. Halleloja. Ianareo zay arovan'ny herin'Andriamanitra. Indro tsy matory na rendremana ny mpiandrin'i Israely. Halleloja. Tsy matory na rendremana ny mpiandrin'i Israely. Salamo 1:20 misy an'izay. Tsy matory io na rendremana. Halalanao tsara hoe iza moa ianao io. Mila fantatrao ny identité anao. Mila fantatrao ianao iza ianao sy inona ny nonao. Fa raha fantatrao zay hoe iza ianao sy inona ny nonao feno fahafahana ianao. Ary miainao anatin'ny fiadanana tanteraka ianao. Miainao anaty fifaliana ianao. Raha fantatrao hoe iza ianao ary iza ilay nonao. Fa be da be tsy malala hoe izy ary be da be koa tsy malala hoe iza ilay inony. Dia voafitaka izy. Dia voambaka izy. Dia voaroby izy. Dia voageja izy. Fa raha fantatrao hoe iza Jesosy Kristy ary izy ianao amin'ny Jesosy Kristy, io anisany io famarinana lehibe io. Dia tena Jaona 10 hoe fiainana be dia be nomeny Jesosy ianao. Misy hery eo aminao, misy fifaliana ao aminao, misy fiadanana ao aminao, misy fanantenana ao aminao. Halleloja. Mba hipakany aminao mihitsy ny zany ten'Andriamanitra zany hoe tena marina ny zany ten'Andriamanitra zany tsy mandeha lavitra io ao anatin'ny Baiboly ao. Arovan'ny herin'Andriamanitra ho anareo zay efa vonona aseho any aparany. Halleloja. Misaotra Jesosy. Misaotra tompo. Ho anao zany teny zany. Ho antsika izany teny zany. Fanantenana velona. Tokony hita soratra anao ny an-dalana zany olona faly foana ianao. Dia gaga ny olona fa ahoana ary ranony iny ohatran'ny faly foana. Mandeha amin'izay ny resaka dia kay tena taona olona ianao rehefa. Fa raha ianao malahelo eo tsisy olona voataonanao amin'ny Jesosy eo. Raha ianao kivy lava tsisy olona voataonanao amin'ny Jesosy eo. Fa vao hita fotsiny ianao, vao mipotra fotsiny ianao dia efa tsafa hoe misy zavatra hafa ny amin'iny rahalahy iny. Halleloja. Vao hita fotsiny ianao, vao tsapa fotsiny, vao tonga fotsiny ianao dia tena misy zavatra hafa mihitsy any amin'ity rahavavy ity, any amin'ity ranavavy ity. Satria nahoana fantan'izay inony. Satria miaina an'ilay tenin'Andriamanitra izy. Satria velona ao anatiny Jesosy, misy fanantenana ao anatiny. Tsy hoe tsy misy ny ady tsy hoe tsy misy ny fitsapana, tsy hoe tsy misy ny zavatra manahirana. Zao ozy le hirany Magui Blanchard zay hoe les choses qui m'entourent ne valent plus rien pour moi. Tsy misy lanja ny maivana kely neny aveo rehefa manao an'ilay balance ianao zany hoe ty le fahasoavana sy le fitahian'Andriamanitra. Aloha le balance le manao zao le ampiasay. Fa tsy le balance le elektronika fa tsy hitanao ny atsaran'ilay izy rehefa hoe lanjao eo zay olanao sy vesatrao rehetrarehetra sy ny problemanao. Ataovy amin'ity le anankiray ity. Dia atao veto le fahasoavana sy ny famonjen'Andriamanitra sy ny fitahiana rehetrarehetra sy ny tenin'Andriamanitra rehetrarehetra ho anao. Fa ho hitanao fiakaran'ity le maivana kely aty mipitika mihitsy ary io. Tsy hitanao tsony efa lasa izy teo. Le ato mavesatra be ko. Le fahasoavan'Andriamanitra mavesatra be. Le fitahian'Andriamanitra mavesatra be. Zay mahatonga ny Paoly miteny hoe ny fahorinay maivana. Dia zay fa mampisy
fanantenana, mampisy voninahitra mavesatra. Haleloia, aleloia. Ao ve nareo e? Ao tsara ve nao e? Tena tiany Jesosy ampitaina amintsika mihitsy zany hoe ny filazantsara dia herin'Andriamanitra. Ny filazantsara dia fifaliana. Rehefa teraka Jesosy dia hoy ny voalaza ny anjely hoe fifaliana ho an'ny olombelona rehetra. Aza miandro 25 Desambra zany hoe fifaliana ho an'ny olona rehetra. Indraindray 25 Desambra tsy fifaliana koa fa lany vola sy lany anina fotsiny. Fa voasoratra hoe fifaliana ho an'ny olona rehetra. Ny filazantsara dia fifaliana. Fifaliana ho an'ny olona rehetra. Fa mpamonjy niteraka ho anareo anio ao an-tanànan Davida. Tonga ny maître, tonga ny rôle, tonga ny mpanjaka, mangovotra Heroda, mangovotra Pilato, mangovotra daholo ty rehetrarehetra ty, fa tonga le hanafaka tamin'izany fotoana. Amin'izao efa vita le fanafahana. Midélivrer anao izy amin'izay mamatotra anao ao, midélivrer anao izy amin'izay aretinao ao, midélivrer anao izy amin'izay mampatahotra anao ao. Halleluja! Mbola tsy vita le Petera fa mbola vakitsika. Petera voalohany, toko voalohany. Eo amin'izay mantsy le tantara zany hoe le zava-misy eny tsy araky ny eritreretinao e. Dia izay azo araky Petera io zava-misy io, satria manana ny fanahy masina izy. Ary fantatry ny tompoko ny mahazo anao. Dia eo amin'izay le andinin'ny fahenina. Izany no iravoravonareo. Dia inona le toy aneo? Na dia ampalahelovina vetivety ankehitriny. Amin'ny fakapanahy maro samihafa azy ianareo. Raha tsy maintsy hisy zany. Hatreo indray aloha. Izany no iravoravonareo. Dia misy toyany aveo. Na dia ampalahelovina vetivety ankehitriny azy ianareo. Tiako ny any tenin'Andriamanitra ka. Mamy zany tenin'Andriamanitra hoe izany ny iravoravonareo na dia ampalahelovina azy nareo. Ianao zany raha ilaza zavatra mampalahelo sisa dia hozy efa manjony rahalahy rehetra zany rahalahy. Efa manjony rahavavy rehetra zany rahavavy efa zay ny lalana. Fa iravoravo ao amin'ny tompontsika fa ampalahelovina vetivety fotsiny io. Amen. Raha ohatra izy hoe raha tsy maintsy hisy zany. Azonao ve? Ahoana ozy izy? Maninona? Tsy maintsy hisy zany ozy. Fa mazava nge ny lalana petraky ny tompo. Fa mazava lalana petraky ny tompo izy zay. Izany ny iravoravonareo vetivety ankehitriny na dia ampalahelovina ary nareo amin'ny fizahanttoetra. Ty mola zay ny hoe fakapanahy indray sao dia tsy mazava aminao le izy. Fa ny teny amin'ny teny frantsay izy dia hoe épreuve. Zany hoe tsy haiko olana, fisedrana, fitsapana, zavatra manahirana mahazo anao. Raha ao amin'i Jesosy ianao, zanak'Andriamanitra ianao, tsy miaina ao anaty fahotana ianao, zavatra mahazo anao tsy hoe vokatra ny fahotana. Fa zavatra mahazo anao dia lalana hitondran'ny tompo anao. Tsara anao. Amen. Izany no iravoravonareo na dia ampalahelovina vetivety ankehitriny azy nareo amin'ny fakapanahy maro samihafa. Raha tsy maintsy hisy zany. Dia eo amin'izay le izy mba ho hita ho fiderana sy voninahitra ary fankalazana ny fizahanttoetra ny finoanareo. Fampianarana tsara zany omeny Jesosy zany. Inona zany ny tokony fomba fiainanao? Manahoana zany ny tokony ho toe-ponao? Manahoana zany ny tokony fomba fisainanao? Manoloana ny problème, manoloana ny ady, manoloana ny fitsapana. Inona no tokony etahanao? Dia efa voasoratra ato le izy. Inona ny teneniny? Mba ho hita ho fiderana. Ho hita fiderana. Zany hoe ao amin'ilay hoe ampalahelovina vetivety tsy voalohany angamba miteny an'izay eto le hoe vetivety. Tsy vetivety zavatra mahazo anao io e. Ka le tsy maintsy hoarina. Fa maninona lazainao vetivety? Inona ny anoharana anazy? Dia hoarina amin'ny mandrakizay. Amen. Hoarina amin'ny mandrakizay ilay izy dia vetivety. Hoarina amin'ny mandrakizay ilay izy dia vetivety. Ampalahelovina vetivety. Dia ozy hoe mba ho hita fiderana sy voninahitra ary fankalazana ny fizahanttoetra ny finoanareo izay tsara lavitra noho ny volamena mety simba. Eo indray zany aloha. Mba ho hita fiderana, mba ho hita voninahitra, mba ho hita fankalazana.
ny fizahan-toetra ny finoanareo. Ka te hidera ve ianao? Te hankalaza ve ianao? Te ho hita voninahitra ve ianao? Dia inona zany tsy maintsy misy zany le olana. Tsy maintsy misy zany le ady, tsy maintsy misy zany le fitsapana satria ao anatin'le ady sy fitsapana ho hita le fiderana. Halleloja. Ao anatin'le fitsapana, ao anatin'le fizahan-toetra no mivoaka ny fiderana, fa tsy sanatria monimonina, tsy sanatria menomenina, tsy sanatria mametsin'olona, tsy sanatria mihodina amin'Andriamanitra, tsy sanatria inona koa? Ohatry nataon'ny zanak'Israely tany amin'ny efitra, monimonina foana. Nefa programa ho an'ny tany Kanana. Fa manam-pahatonga ny tany Kanana, lalovana daholo ty zavatra rehetrarehetra ty. Lalovana daholo ty zavatra rehetra ty, tsisy rano, nona, sy ny maro samihafa. Tadidin'ny fiainantsika miaraka amin'ny tompo iny misy ady foana manam-pahatonga anao any amin'ny tany Kanana. Fa ao anatin'izay rehetrarehetra izay re afaka aza monimonina re. Aza monimonina. Fa monimonina tsy azo fahanao mandroso. Ahoana hoe? Monimonina tsy ahafahanao mandroso. Io tany avy any amin'ny tany Egipta makany amin'ny tany Kanana io nge vita vetivety. 14 jours io dia vita. Miainga avy any Egipta makao amin'ny tany Kanana 14 jours vita. Fa naninona le izy firy taona vao tonga tany? 70 taona vao tonga tany. Mazana zany. 70 taona vao tonga tany. Satria naninona? Ny monimonina, murmure. Mampisy blocage io murmure io. Mampisy sakana amin'ny fanasoavan'Andriamanitra anao io murmure io. Satria nahoana? Ohatran'ny hoe mametsiny an'Andriamanitra ianao. Ohatran'ny hoe mametsiny an'Andriamanitra ianao. Zavatra rehetrarehetra miseho amin'ny fiainanao io nge Andriamanitra daholo no mandahatra an'io e. Fa ny olona ny ampiasainy. Rehefa fantatrao izay famarinana izay, manafaka be anao izay. Tsy olo io ny adverseranao. Tsy olo io problemanao. Fa ampiasain'ny tompo io hanamboatra anao. Amen sa tsy amen? Ampiasain'ny tompo io hanamboatra anao. Zaranao raha misy mpanamboatra. Mafy loatra ve le fanamboarana? Mahiresa ve mea? Tahiny Jesosy. Jesosy mahalala izay mahasoa. Jesosy mahafantatra ary mitahiry antsika izy. Fa hoy izy hoe tsy misy zavatra mihoatra noho izay zaka anareo. Fa matoa io ataony dia zaka anao izay. Amen. Ary io zavatra mitranga ao aminao io efa manana lalana izy amoahana anao amin'io. Eo amin'ilay sakatsakany manao lalany. Eo amin'ilay tsisy azo le manao lalana izy. Mbola ho ataontsika koa izay hira izay rehefa avy eo. Roa zay. Roa zay. Manao lalana izy amin'izay zavatra manahirana anao rehetrarehetra. Mbola misy koa le hira hoe anao lalana indray le mpamaky ranomasina. Ho vaky indray ranomasina io. Anao lalana indray izy. Inona ny atahoranao alao avy ny andro rehetrarehetra ataonao. Ozy ny ohabolana izay hoe na ny andro avy aza iomezany. Na ny andro avy aza iomezany. Izy olona io, ny olona matoky an' Jehovah io. Ny olona manana ny finoana eo amin'ny Jesosy io, dia na ny andro avy aza iomezany. Halleloja. Zao dia fiainana araka ny tenin'Andriamanitra, fanaovana demonstration ana finoana. Hoe mino ianao, ary rehefa mino ianao dia mandeha ianao ambony rano. Halleloja. Tsy hoe mino fotsiny ianao rehefa le rano tsy andehananao fa mipetra-potsiny eo ihany ianao. Halleloja. Tsara ny fitondran'ny tompo. Zany no ifalianareo, iravoravoanareo, na dia mpahalelovina vetivety azy nareo. Tsy hitanao zany hoe migadry zany Paoly. Migadry izy ao hatramin'ny izy. Fa tsy tao hatramin'ny izy sy monimonina hoe ty filazantsara ty tena mampitikizo anay. Na hoe reto jiosy reto tena mafilo. Inona nataony tao? Nidery izy. Nidery izy. Any an-dalana ianao sy vohira fiderana ao anatin'iny telefonina anao iny. Any an-tôbila ianao hira fiderana atao mandeha ao. Mba ho hita fiderana voninahitra faharazana. Ny fizahan-toetra ny finoanareo.
Ao anaty fizahatoetra ianao zany fa mideran' Jesosy. Ao anaty fizahatoetra ianao zany fa mankalaza azy. Ao anaty fizahatoetra ianao misaotra azy. Fa za miandro hoe ivoaka ao vao hisaotra. Ivoaka ao mbola hisaotra fa ao an-dalana efa misy lalana hitondranao andray ity Jesosy fa de misaotra anao. Mety ozy ianao matsy anazy ao mety tsy mora aminao koa mitory an'izany fa le zavatra misy iainako tsy fantatrao. Eny tsy fantatra fa Jesosy malala. Jesosy io dia olona mikompatira. Ny atao hoe mikompatira zany maka miplasinao izy, matsapa ny zavatra mahazo anao izy. Ahoana tamin'ny zanak'Israely rehefa nampitomboana amin'ny briky nataony zareo tany Egypte. Efa niatso Mosesy, tsy henontsony hoe miatso Mosesy. Andriamanitra miatso. Andriamanitra nefa efa niteny tamin'ny Mosesy hoe hitako ny fahorian'ny oloko. Reko ny zavatra mahazo azy. Tsapako ny zavatra iainany. Jereo zany toetra an'Andriamanitra. Hitako, maso zany. Reko, tsapako, zay Andriamanitra zay. Zay Andriamanitra zay. Zay Jesosy Kristy zay. Ny zavatra mahazo anao hitany, reny, tsapany. Fa ianao aoka ianao atoky azy. Zany hoe le fomba fijery novaina. Le toe-po miatrika ady novaina. Fa ny ady mety tsy miova. Alleluia. Ny kompa zany tsy miova. Lalan-tsaratra mety tsy miova. Fa ianao miova. Amen na sa tsy amen? D'accord anao? Zay izy. Ianao miova aleo vaina fomba fijerevana anazy tika. Hay, ny lalana hitondranao rehetra dia mahasoa. Lalana hitondranao rehetra dia fifandrapo sy fiadanana. Ny zavatra rehetra dia miara-miasa asoa izay tian'Andriamanitra. Mba jereva ohatra ny fijeriny Josefa azy ny zavatra mahazo anao. Raha lahan Josefa rehetrarehetra nankahala azy daholo. Na midy, na latsaka tany anaty lavaka. Natao mihitsy izay hoe anafoanana an Josefa. Fa ao amin'iny lalana rehetrarehetra iny Andriamanitra efa manana ny programany. Izy mandeha amin'ny fahamarinana zao ndray izy ndray miditra any am-ponja. Be da be ny olo marina fa lasa any am-ponja. Fa be da be ny olo diso miririary eny. Niditra am-ponja ny hafarany noho ny fijoroany tamin'ny fahamarinana. Tao am-ponja tao izy mbola nandeha tamin'ny fahamarinana tamin'ny sitrapon'Andriamanitra rehetra. Nalala ny nofon'le olona izy Izy ny laza le nofony tena izy tamin'le olona ve mba rehefa matafavoaka anao mba jereo hevitra zay ivoako tsy ndrarahin'le olona kory izy mbola taraiky tao. Fa tonga ny fotoana zay nisy mosary eraky ny fanjakana rehetra. Tao Egypte Mosesy Josefa no nitantana ny zavatra rehetrarehetra. Niona tamin'ny rahalahy amin'izay. Natahotra ny rahalahy sady nalahelo. Hoe ty le nampijalianay, ty le nampahorianay. Zao izy tia prime ministre ao Egypte. Izy tia no ame vary anay fa mosare zay. Natahotra daholo reo. Fa rehefa tonga teo amin'ny Josefa izy dia ahoana hozy Josefa? Ianareo ny eritreritra nisy ratsy anahy. Fa Andriamanitra ny hevitra n'izany ho soa. Halleluja! Famarinana lehibe zany mbola tokony iainanao mihitsana daholo. Ny vesatry ny fonao ora zay. Tsisy olona tazominao andolo-po tsony ao. Tsisy olona ankalainao tsony ao. Tsisy olona tsony ao hoe tsy lany vavoniko mihitsy ranin'iny na ranin'iny na ranin'iny. Lany vavononao daholo reo olona rehetrarehetra reo. Lany vavonona daholo reo. Satria ampiasain'i Jesosy reo iformenanao. Ampiasain'i Jesosy mivadinao. Dia efa mivady trop kosa. Tsisy trop io amin'i Jesosy. Tsisy trop. Jesosy tsy manao zavatra trop zany fa matoa atao zay mbola mety aminao. Mbola mety aminao zay matoa ataony. Ampiasainy ny zanakao. Ampiasainy ny mpiara-miasa aminao. Ampiasainy ny fanolobodirindrina aminao. Ampiasainy zao rehetrarehetra zao. Aoka tsy ianao ny tenenany ratsy ny filazantsara. Raha mankany tokantranonareo any dia hoe le olona ao akaiky ao efa mpivavaka izy io nefa toa henonay ohatry mitabataba foana. Henonay toa ohatry masika be. Ohatry ny eny an-dalana arabaina toa tsy mamaly akory. Ohatry ny miavonavona be. So dia tsy hita Jesosy amin'izany. Ohatry ny olona malahelo foana izy eo.
iaino le filazantsary ataovy tafahoana marina amin'izany famariana ny tenin'Andriamanitra zany ianao. Ka ny ankatahantsika dia zao, tsy tentsika tompo vao ty olako ty. Ovaina indray koa zany le vavaka. Tsy hoe atao atao vavaka ao dia ataovy anatin'ity boaty ity fa tonga dia hoentsika mbavaka izay rahariva dia doratsika io dia valy olanao. Raha ao amin'i Jesosy Kristy marina ianao, raha zanak'Andriamanitra marina ianao, Jesosy manana ny fotoanany hamoahana anao amin'izay zavatra misy anao io. Tsy za misy ny hamoaka anao ao, Jesosy ny hamoaka anao ao. Mbola misy travail ao tiany atao aminao, ka aleo tsy afoesitsika izy. Fa aleo Jesosy ny anao azy, manana ny fotoanany izy. Amen na sa tsy amen? Manana ny lalany izy, manana ny androny izy, fa ianao matoky fotsiny. Ianao miantehera fotsiny. Ianao miankina amin'ny fotsiny hoe azoko antoka ny fitantananao. Manaiky ahy tompo. Dia isy fiderana. Ozy Josefa, ianao nieritreritra an'izany ho ratsy, Andriamanitra nieritreritra an'io tsara. Tsisy problème. Zange tsy tezitra aminao e. Zange tsy malahelo aminao e. Zange tsy misy lolopo aminao e. Ça va? Satria nahoana? Jesosy ny ao anatinao. Raha tsy ao anatinao kosa aloha Jesosy tsy vita zany e. Raha tsy ao anatinao ny fanahy masina, tsy vita zany. Raha tsy mihena ny herin'ny azo fijaliana ianao hoe ny sitrapon'Andriamanitra ao anao ke, dia ny anombona ny nofinao sy ny fanirianao sy ny filanao amin'ny azo fijaliana e. Atonga anao ho fatiny amin'izany, fa tonga anao hitsangana ny fiainam-baovao dia hitafy an' Jesosy, dia ny sitrapon'i Jesosy ny tadiavinao. Amen. Mba ho tonga fiderana, voninahitra, fankalazana ny fizahatoetra ny finoanareo. Dia mbola mitohy eo indray le izy. Toizako ihany le Petera. Mbola ao tsara nareo a? Ny fizahatoetra ny finoanareo dia vakio tsara io teny io. Vakio tsara io teny io. Izay tsara lavitra noho ny volamena. Inona ny tsara lavitra noho ny volamena? Inona ny tsara lavitra noho ny volamena? Ny fizahatoetra ny finoana. Ny finoana ny tsara lavitra noho ny volamena. Iza ny mino an' Jesosy ato, iza manana ny finoana an' Jesosy ato. Tsangany kely hoe ny tanana. Halleloja. Tsara lavitra noho ny volamena io. Ohatrina ny grama volamena so. Ohatrina ny grama volamena. Emilio. Madama tsy le izy. Ny finoanao tsara lavitra noho ny volamena. Ianao mandehandeha io zany any mandehanana any a. Zatra tsara lavitra volamena entinao mandehandeha io. Satria finoana ao anatinao. Avy amin'ny fo no inoana. Avy amin'ny fo no inoana. Zany hoe ao am-ponao misy an'izay finoana zay. Tsara lavitra noho ny volamena io. Amen. Entinao mandehandeha. Ny finoanao an-tompo, finoanao an' Jesosy. Voalaza fa tsara lavitra noho ny volamena. Hafa be le fiainana rehefa ao amin'i Jesosy e. Hafa be le fiainana ao amin'i Jesosy. Hafa be le valeur rehefa ao amin'i Jesosy. Azonao ve? Ny valeur an'izao tontolo izao tsy valeur anao tsony rehefa ao amin'i Jesosy. Ny izao tontolo izao matérialisme, matériel, ny anangona, ny azo. Fa ny anao rehefa ao amin'i Jesosy, Jesosy ny tena harena. Ny finoanao an' Jesosy tsara lavitra noho ny volamena. Tsara lavitra noho ny volamena. Dia inona ny tohiny? Zay tsara lavitra noho ny volamena, zay mety ho simba. Manina ny volamena? Mety ho simba. Io kavinao io, io bracelet anao io, hoe? Na dia nalefa tamin'ny afo aza ozy izy. Misy azay ao. Na dia tsara lavitra noho ny volamena mety ho simba, na dia voazahatoetra tamin'ny afo aza, dia amin'ny sehoan'i Jesosy Kristy. Fizahatoetra finoanareo amin'ny sehoan'i Jesosy Kristy. Ny faran'izany dia Jesosy tonga eny an-danitra. Eo vao vita ny ady. Mahereza rahalasaina bavy e. Matoky an' Jesosy. Miorena tsara ao amin'ny tompo. Fa io, raha raisinao izay teny rehetrarehetra izay dia afaka miravintsika. Fa vita. Vita ny fampianarana, vita ny fitoriana hoe zay manana ny finoana ianao tsara lavitra noho ny volamena. Fa misy nefa ny ady ny fitsapana, fa nefa ianao miravoravo ao anatin'izay satria ianao manana an' Jesosy. Ary ianao manana ilay fifaliana lehibe tsy azo tonoina noho i Jesosy. Amen. Mazava ve? Dao aloha anao hira fiderantsika ho setra izay rehetrarehetra izay. Me mahita endrika falifaly betsaka amin'izay kosa angamba aorianan'izao. Eto matsy mbola mahita endrika malahelo hely dia efa miteny anao fa na hoe alefaso aloha le teny fa tsy tena miaingy izany fiderana izany. Dia alefa aloha ny teny.
dia manasa ny teny, dia rehefa voasasa ny teny ampitapitaka amin'izay niteran'i Jesosy. Aleloia! Inona ilay hira teo moa? Ay, voasoratra any an-danitra ny anarako efa nosoratany. Taka amin'Andriamanitra. Izany hoe iaino amin'ny finoana, dia ilay finoana teo ilay fiverenan'i Jesosy, ilay hevian'i Jesosy, ilay zava-manina ho anao any sy ny momba izay rehetrarehetra, ary ny lalana hitondrahan'i Jesosy ianao dia lalana tsara. Amen. Tena isaora ianao misaora Jesosy fa tsy azoko daholo lalana hitondrahanao, fa fantatro fa mahasoa anao io, fa inoy fa mitantana anao izy ary mitondra anao amin'ny sitra. Avy alao hiakatra ny finoana. Amen. Ni finure avella ya ni finure avella semite unena titalawe velunena ni sot kurja milaza tsusawe chinisha zota enyomle sakatakane Avella yakajani finune Avella yakajani finune avella afinjane ramilana Eizaisa veti warijane nunyamina Anja saka chakmade Anola lise Rameti sasale Anola lise Mana setina tawe Avella yakajani finune Avella yakajani finune avella Ewame sakatakane Anaula la dice Ewame tisiazole Anaula la dice Anja mancha manje Tabali tarefa, sitani sharedo, aizanya jamani tarefa, na jamani tarefa, nyate manchaye, mazakan chare chitawe, awadan chawe, mano setina tawe, Avella yakajani finune avella yakajani finune avella. Haleluya. Ava masterana. Avella yakatra ny finoana. Hoy Jesosy hoe ety amin'izao tontolo izao nahitana ireo fahoriana fa matokiana efa izaho efa naharesy izao tontolo izao. Hoy izy le hira teo hoe mitabataba zareo fa tsy hitan'izay atao. Atao izay alavo anao fa tsy lavo anao. Atao izay arangitra anao fa tsy rangitra ianao. Atao izay ahasosotra anao tsy mety sosotra ianao. Ny finoanao efa miorina amin'i Jesosy. Ianao mahafantatra hoe mahasoa daholo ny zavatra hitondran'ny Tompo anao. Atao daholo izay hiamora anao tsy miempotra ianao. Atao izay hoe atonga anao tsy hivavaka intsony, mbola vao maika ianao mivavaka. Atao izay hoe tsy hiranao fiderana intsony, mbola mihira fiderana ianao. Atao daholo ity izay anakananao rehetrarehetra ity. Efa rosiny ity. Tsampody koa. Haleluya. Ozy izy. Ho an'i Jesosy ny voninahitra. Fa tsika tsy naman'izay miempotra.
ao amin'ny fanjakan'ny lanitra tsisy vitesy marche arrière. Raha zay ny tomobilanao misy vitesy marche arrière tsy izy zay. Fa ny ao amin'ny tompo vitesy marche avant daholo. Tsy haiko misy vitesy 5 vitesy fa tsisy marche arrière zany eo. Aza mitady aiza marche arrière an'ity, tsisy marche arrière ao. Lazao amin'ny zanak'Israely mba handroso. Lazao amin'ny zanak'Israely mba handroso. Ninona zavatra mitranga eo alohany eo. Mandroso foana. Zay mibaiko azitsika. Mandroso mpanaraton Jesosy. Zay mibaiko azitsika ka mandroso. Jesosy tompony mibaiko anao ka mandroso. Mandroso ianao amin'ny lalina kokoa. Tsika tsy nama zay miembotra amin'ny fahaverezana. Aza sodika an'izao tontolo izao tsony. Raha ianao mety eritreretra hoe le olona tsy manana an Jesosy reto ohatran'ny milamina be. Ohatran'izay indray beady. Marina sady izy. Ohatran'ny hoe le miaraka amin'ny tompony ohatran'ny sasany marary. Sasany tsisy asa. Sasany tsy haiko be problema be amin'ny vadiny. Le olona tsy manana an Jesosy ireny nefa jerenao toatra milamina be. Dia izy ianao fa le Jesosy ary ve misy sa le tsy manana an Jesosy. Fa io ny ao am-pony jerena. Ary aza mijery ny aty ivelany. Fa ny olona mijery izay miseho aty ivelany. Fa Andriamanitra mijery izay miseho am-po. Saika sola afaky asafa. Salamy fa tena 70. Hoe nahoana raha miadana ny ratsy fanahy. Toa tsisy fanaitaina na fahafatesany. Toa tsisy fahoriana mahazo azy. Ary saika sola afaka mihitsy aho izy. Mandra-pidira koka tao amin'ny tanon'Andriamanitra ka nieverako ny farany. Nieverana ninona? Ny farany. Zay raha lasaina bavy. Rehefa manao zavatra ianao. Rehefa hanao zavatra ianao eritrereto foana ny farany. Inona moa ny afaran'ity zavatra ataoko ity? Mitondra makaiza moa ty zavatra ataoko ity? Manao ahoana moa zao lalako zao? Zay mahatonga an'le hoe zaho mahalala ny hevitra iverana anareo dia hevitra fiadanana fa tsy loza mba hananareo fanantenanany amin'ny farany. Any farany. Antsika vao manao bilan. Fa aloha andeha nitohy any rehetrarehetra mbola tsy ny farany. Iza miteny fa tapitra fiainanao. Mbola tsy point final ny fiainanao. Fiainanao mbola 3 points de suspension. Avy eo mbola misy point d'exclamation. Point d'exclamation zany rehefa taitra ianao hoe ny fidera zavatra rehetra nomeny Jesosy. Ao koa mety mbola misy point d'interrogation. Misy zavatra tsy azonao mihitsy tondrainy tompo. Fa mbola tsy point final. Mbola manana zavatra tondrananao be da be ny tompo. Fa matoky an Jesosy ianao hatramin'ny farany. Miankina aminy ianao, mifikira aminy ianao. Fa ny ivon'ny filazantsara dia Jesosy. Ianao malala an Jesosy. Ary ho takona ny aminao rehetrarehetra fa Jesosy no hita. Mbola tiako toizana kely le Petera teo. 10. Iresaka famonjena amin'izay tsika. Petera voalohany, toko voalohany 10. Efa mazava aloha zany rehetrarehetra teo. Hoe ho famonjena ny fanahy ny zava-dehibe. Ianao mivovonjy tafiditra any an-danitra. 10. Ny amin'izany famonjena izany no notadiavo mpaminany sy nokatsahany fatratra. Dia ireo efa naminany ny fahasoavana ho an'iza? Ho anareo. Isaory Jesosy fa nampiasain'i Jesosy ny mpaminany aminany ho anao. Nampiasain'i Jesosy ny mpaminany ilaza le fahasoavana ho anao. Efa nikaroka zany ireo. Fantaro ny fahamarinana. Ny mpaminany rehetrarehetra dia naminany ny amin' Jesosy. Tsy mbola tonga teo aminy zany le fotoana. Dia jerevo tsara hoe ny amin'ny famonjena izay nitadiavan'ny mpaminany sy nokatsahany fatratra. Dia ireo naminany ny fahasoavana ho anareo. Mbola toy izany. Eny, nokatsahany izay andro na izay toetry ny andro notondrono ny fanahin'i Kristy tao anatiny. Raha nambarany raha teo ny fijalian'i Kristy sy ny voninahitra manaraka azy. Isaiana nambarany fijalian'i Kristy sy ny voninahitra manaraka azy. Zakariana nambarany fijalian'i Kristy sy ny voninahitra manaraka azy. Ry Ezekiel, ry Daniel. Rehefa tsara ny 12. Ary naseho tamin'ireo fa tsy ho azy. Fa ho an'iza? Ho anareo no nanompony ny amin'izany zavatra zany. Haleloia. Tsy ho azy ny resahany amin'i Jesosy sy ny fahasoavany ny ijalian'i Kristy sy ny itsanganany. Tsy ho anazy. Izy mbola teo ambanin'ny lalàna. Izy mbola teo ambanin'ny lalàna. Fa nanoratra fotsiny izy. Ary nitady izy hoe roviana azy izy ity.
roviana ary zany zavatra resahan'ny fanahy zany ka ilay izy tsy ho anazy fa ho anao. Misaoran'i Jesosy ianao raha miaina amin'izao 2020 zao, andro ny fahasoavana, andro alalanao an Jesosy Kristy. Dia ozy izy hoe nidetavy mifatratra zany ozy izy. Raha nambarany raha teo ny fijalian'i Kristy sy ny voninahitra manaraka azy, naseho tamin'ireo fa tsy ho azy fa ho anareo no nanomponiny amin'izany zavatra zany, izay voalaza aminareo ankehitriny tamin'ny tenin'ireo nitory filazantsara taminareo tamin'ny fanamasiny. Naseho taminareo fa naminany ny mpaminany fa ho anao nanambarana an Jesosy. Sabatra be ntsika manana an Jesosy, lazaiko anao zany. Fa talohan'ny tsy mbola nisy an Jesosy zany ke navesatra be. Zioka. Fa ianao rehefa tonga amin'i Jesosy nanafaka anao izy. Dia jereo tsara ny 7:12. 7:12. Ary naseho tamin'ireo fa tsy ho azy fa ho anareo no nanomponiny amin'izany zavatra zany, izay voalaza aminareo ankehitriny tamin'ny ireo nitory ny filazantsara tamin'ny fanamasina, izay nirahana avy tany an-danitra. Izany zavatra zany dia tian'ny anjely hodiniana. Izany zavatra zany ozy izy dia tian'ny anjely hodiniana. Raha amin'ny teny malagasy izy dia mazava, fa amin'ny teny frantsay indray izy dia izao: ny anjely koa zany mbola mianatra. Azonao? Mianatra, tsika mitory teny izy zao dia miaino koa ny anjely. Ny anjely koa zany te handinika an'izay ozy izy ny amin'ny Jesosy Kristy. Taloha tao anaty tempoly ny fanamasina. Taloha tao amin'ny efitra masina indrindra nisy an'Andriamanitra, ary ny mpisorona no nahazo niditra tao. Ny mpisorona be no nahazo niditra tao indray mandeha isa-taona. Fa ny ambiny rehetrarehetra dia ety ivelany ety amin'ny kianja ety fotsiny miandro hoe ahoana manao ahoana izy ao. Nety ve le fangatahana famelan-keloka, nety ve le fifona. Fa amin'izao fotoana Jesosy mihitsy no ao anatinao. Amen. Jesosy mihitsy no ao anatinao. Ianao le tempoly, ianao le trano fanahy. Zany ve tsy tena fahasoavana be? Ianao le trano fanahy, ianao le itoeran'ny fanamasina. Tena zava-dehibe zany, mila fantatrao mihitsy hoe ato amiko ny fanamasina. Zay masy lazaiko anareo teo hoe niteny taminareo hoe mifaly, miravo, midera sy ny sisa. Fa za mitenenanao fa raha tsy makabana ny fanamasina, tsy vitanao manao sitrapon'Andriamanitra. Tsy vitanao manao sitrapon'Andriamanitra fa reraka fotsiny ianao nivoaka teto hoe totra nafinahitra be le tory vao tonga tetsy ianao dia efa solafaka. Satria ny fanalahidy atoranao mila manana ny fanamasina mameno anao ianao. Fa rehefa ao aminao ny fanahy, manana hery ianao. Hoy ny voasoratra: tsy menatra ny filazantsara aho. Dia inona ny toyany? Fa herin'Andriamanitra ho famonjena izay rehetra mino zany. Tadidio sara zay. Romanina 1:1. Fa tsy menatra ny filazantsara aho, fa herin'Andriamanitra ho famonjena izay rehetra mino zany. Puissance io filazantsara io. Io filazantsara io herin'Andriamanitra io. Dia raha mamaky indray ianao rehefa avy eo any amin'ny Korintianina, dia hozy izy indray Paoly hoe fa ny teniny amin'ny azo fijaliana dia fahadalana amin'izay ho very. Fa maninona? Herin'Andriamanitra amintsika izay ho vonjena. Herin'Andriamanitra amintsika izay ho vonjena. Izany hoe le herin'Andriamanitra, le filazantsara zany dia mifantoka amin'ny resaka azo fijaliana. La croix. La croix. Satria ny problème antsika dia le tsika nofo. Azonao ve? Ny problème antsika dia tsika lay mbola mitady ny atsika. Ny problème antsika dia tsika mbola velona amin'ny sitrapony nofo. Noho izany, raha mbola velona amin'ny sitrapony nofo tsika, mbola mitady izay tiantsika foana, dia mirongatra foana io nofo io, dia tsy hanaiky mihitsy io ny filazantsara ny azo fijaliana. Tsy hanaiky mihitsy io le zavatra toriko tamin'ny Petera 1:1 teo. Fa fantaro hoe ny sitrapon'Andriamanitra aminao dia ny fahateraham-baovao. Ny sitrapon'Andriamanitra aminao dia ny fahaterahany indray. Dikan'izay zany hoe natiora vaovao ianao rehefa ao amin'i Jesosy. Amen. Ny natiora vaovao avy eo no membana amin'ny saina sy ny eritreritra. Eno kely vetivety fotsiny 10 minitra antsika dia vita. Raha misy olona ao amin'ny Kristy dia maninona? Olom-baovao izy. Efa lasa ny zavatra taloha, ireo fa tonga vaovao ireo.
Haleloia. Fa rehefa mandeha rehefa avy eo ohatra mbola nanota indray fa ngary tsy olom-baovao amin'ny Kristy. Rehefa avy eo ohatra mbola le toetranao taloha ihany mbola hita teo. Satria nahoana? Misy famarinana mila fantatra ao. Le olom-baovao le fanahinao ny vaovao. Fa le sainao sy ny fonao mila avoao zy isan'andro san'andro hifanaraka amin'le tenin'Andriamanitra amin'izay. Azontsika ve? Misy travail zany avy eo iasaina hoe miala io fomba fisainana tsy mety io. Esa. Fa tsy hoe tonga amin'ny tompo dia olom-baovao dia tena vaovao be. Tonga tampoka fangary moa tsy olom-baovao tena mbola lavo indray. Mbola nanjera indray, mbola nanota indray satria tsy miaina an'le herin'ny azo fijaliana ianao. Fantaro hoe ianao ihany koa le nofo tsy mahay manao sitrapon'Andriamanitra efa niaraka nombona tamin'ny Jesosy teo amin'ny azo fijaliana. Rehefa niara-nombona tamin'i Jesosy teo amin'ny azo fijaliana iny dia niara-nalevina tamin'i Jesosy. Ary rehefa niara-nalevina tamin'i Jesosy dia miara-mitsangana amin'ny fiainam-baovao ianao. Rehefa miara-mitsangana amin'ny fiainam-baovao ianao io sainao io zany miova tsikelikely io. Miova tsikelikely io. Io toe-ponao io miova tsikelikely io. Raha mamaky ianao ny Efesianina sy ny Kolosianina dia misy tena hoe anarianareo an'le toetra taloha. Anarianareo an'le olona vaovao. Fa mba le olona taloha fa mba hitafianareo an'le toetra vaovao. Raha mamaky an'izay ianao dia misy teny ao anatin'io hoe amin'ny teny gasy moa izy hoe arianareo. Fa amin'ny teny frantsay izy dia misy hoe à vous dépouiller. Ny dikany hoe dépouiller zany maty zany. Rehefa misy olona maty dia hoe dépouille mortel. Rehefa amin'ny teny zany hoe dépouille mortel zay dia le fatin'le olona zay. Dia ny tenin'Andriamanitra hoe à vous dépouiller amin'ny fitafianareo taloha izay mialevona. Fa hitafianareo ny toetra vaovao. Dikan'izay raha lahy malala sy ry havako malala ny filazantsara tsy maintsy ny azo fijaliana. Tsy maintsy ombony eo ianao, zoanao ombony eo ianao. Ianao menimeni iny ombony eo ianao. Ianao mitadina ianao ombony eo ianao. Fa tsisy anao ntsony fa an Jesosy. Amen. Tsisy droit anao zany ntsony rehefa an Jesosy, droit an Jesosy. Halleluja. Mazana. Mazana. Fa zay ny filazantsara an Jesosy. Tadio le teny jany voirana tamin'ny heriny hoe ny filazantsara amin'izao fotoana ohatra ny amporosihana ny nofonao fotsiny. Amporosihana anao fotsiny azo an'ity hitady andry hitady andry. Rehefa mitompo anao maty dia tsy mitady ninona tsony. Halleluja. Fa mitsangana anao fiainam-baovao fanjakan'ny lanitra ny eritreretinao. Zany kory tsy midika hoe ho faty ianao dia tsy hinam-bary tsony sy handeha hiasa sy ny sisa. Fa hozy izy hoe tsy mitady ny sitrapony nofo tsony ianao e. Problemantsika matsy dia izao. Ny problema fa tsy tokony ho problema ny zanak'Andriamanitra tsony mbola problemanao. Azonao ve? Ny zanak'Andriamanitra ka tsao aloha ny fanjakan'Andriamanitra sy ny famarinany. Anaraka anao zavatra rehetra rehetra. Ka tsao fotsiny izay hipoiran'ny fitiavan'i Jesosy ao anatinao. Ny anananao fandeferana, ny anananao fifaliana. Ny ambiny rehetra rehetra zany hoe vary, laoka, ekolazy, hofatrano hoe ny problema rehetra rehetra manaraka ho azy zany. Zany tsy toriana akory. Tongava ianao fa seminaire lehibe amahana ny olanao ka tsy hisy tsony problema ny hofatrano. Tsy nifantoka tamin'izany ry Petera sy ry Jakoba. Tongava ianao fa problemanao resaka vola tsy miodina, resaka fiara tsy mandeha. Tongava fa seminaire 3 andro amahana zany. Tsy s'intéressé amin'izany Jesosy. Tsy s'intéressé amin'izany ry Paul, ry Jakoba, ry Petera, izay apôstôly iorenan'ny fiangonana. Tsy s'intéressé tamin'izany izy. Inona nataondreo? Nanaraka an Jesosy ireo. Inona nataondreo? Ny atonga anao tafavana amin'Andriamanitra ny intéressé andreo. Natonga anao anana toe-panahy tahaka an'Andriamanitra ny intéressé andreo. Ny atonga anao ho voasoratra ny an-danitra ny intéressé andreo. Natonga anao ho afaka amin'ity tena niota ity ny intéressé andreo. Fa be da be ngeny mety hoe mivaha ny olana sitrana ny aretiny fa izy mbola ao anaty fitiavan-tena, mbola ao anaty lolo-po, mbola ao anaty frearehana, mbola anaty fihebohebony e. Be da be ny ohatran'izany. Fa ny ministeran Jesosy, ny école-n Jesosy dia ny atonga anao anetry tena, atonga anao tsy hitady zo anao, atonga anao tsy menimenina, atonga anao te hiteny hoe zay tianao Jesosy zay mahafinaritra anao Jesosy ianao no ivony Jesosy fa tsy zany ho ivony. Halleluja. Tsy zany ho ivony. Tsy tonga hoe ianao champion.
Ianao no champion. Ianao le winners. Jesosy ny champion. Alleloia. Jesosy ny winner. Jesosy ny mpandresy. Ianao miafinao amin'ny Jesosy. Amen na sa tsy amen? Be da be ny problème lasa tsy problème tsony raha zay ny ainanao. Be da be ny zavatra manahirana, tsy anahirana tsony raha zay ny ainanao. Fa isika tratran'le souci ampiainana be da be. Mety misy zavatra tsy ilain'i Jesosy akory nge nefa tadavinao e. Mety misy zavatra tsy important amin'ny Jesosy akory nefa mamatimaty be anao e. Fa rehefa tonga amin'ny Jesosy ianao dia Jesosy zanako, tsisy ilaina nge reo e. Tsisy mamaika nge hitsy e. Tsisy mamaika nge nitady laza e, hitady azao, hitady an'ry e. Ny ilaiko aminao fotsiny dia ho atongotra ianao. Ny ilaiko aminao fotsiny dia tiavo a. Ny ilaiko aminao fotsiny dia fatary fa tiako ianao. Ary important amiko ianao. Ary za mitondra anao tahaka ny fanao izay avy nandresy. Maivamaivana ianao mandeha. Tsy natondra na inontsika eto amin'izao tontolo izao. Ary raha hiala eto tsika dia tsy atondra na inona. Fa raha manana ny hoanina sy ny tafiana sy nosotrony sika dia maninona? Aoka ihanina amin'izay. Mbola mitohika kely le tamin'ny heriny zany hoe fahononana. Tena important be zay. Fahononana. Malala ny sitrapon'Andriamanitra. Ny heriny azo fijaliana ny anombonanao. Ny heriny azo fijaliana no anombona an'izao tontolo izao. Ary atonga anao tena hoe miaina amin'ny fiainanao anatin'ny fahatsorana. Halleluja. Point farany zay fahatsorana. Zao nolazain'i Paoly tao anatin'ny epistily amin'ny Korintianina voalohany. Matahotra aho izy sao dia simba ny sainareo. Matahotra sao dia simba ny sainareo. Hiala ny fahitsim-po ao amin'ny Kristy. Azonao ve zany fanahin'i Paoly zany? Azonao zany fanahin'i Paoly zany? Mba fanahiko koa zany. Mba tahotra koa zany ho amin'ny fitoriana eto Madagasikara ty. Be da be nge nefa simba ny sainy. Tsy ao amin'ny fahatsorana tsony. Raisoge izay Korintianina faharoa toko faha 2:10. Korintianina faharoa toko faha 2:10. Korintianina faharoa toko faha 2:10. Korintianina faharoa toko faha 2:10 andininy voalohany. Enganie ka mba andefitra amiko amin'ny adalana kely ianareo, kanefa mandefitra amiko ihany ianareo. Fa fahasaro-piaro akaran'Andriamanitra no mahasaro-piaro ahy aminareo. Fa nataoko fofombadin'ny lehilahy iray ianareo mba hatolotro tahaka ny virjina madio ho an'ny Kristy. Fa matahotra fandrao ny sainareo ho simba, hiala amin'ny fahitsim-po sy ny fahadiovana amin'ny Kristy, tahaka namitahan'ny menarana any Eva tamin'ny fiendreny. Eo ny resaka. Matahotra sao ny sainareo ho simba. Maninona hozy izy? Hiala amin'ny fahitsim-po sy ny fahadiovana amin'ny Kristy, tahaka namitahan'ny menarana any Eva. Inona moa namitahan'ny menarana any Eva? Raha mihinana anareo ianao dia lasa maninona? Lasa mitovy an'Andriamanitra, lasa malala, lasa manana fahalalana. Lasa nifantoka tamin'ny olona ary lasa nisy fieboebona sy frère ihany. Matahotra sao ny zavatra toriana aminao ampialanao amin'ny fahitsim-po. Matahotra sao zavatra toriana aminao ampialanao amin'ny fahatsoranao amin'ny Jesosy Kristy. Fa Jesosy Kristy olona mahitsy, Jesosy Kristy olona tsotra, Jesosy Kristy niaina tamin'ny fahatsorana teto tany. Zarak'olona hozy izy tsy nanana izay nametrahana ny lohany. Jesosy nandeha milamina fotsiny teny ny fiainany. Fa amin'izao fotoantsika hiaina ny fandrosoana sy ny zavatra miroborobo maro voalaza ao amin'le tany nambolenan'ny voa, nisy anankiray hozy izy tsy naniry. Satria nanino? Ny fiahiahina izao fiainana izao no niantra teo aminy. Fiahiahina izao fiainana izao. Kadinio tsara rehefa namalala, sao dia zava-poana ny hazakazahanao. Sao dia miazakazaka ho amin'ny zava-poana ianao. Hiazakazaka amin'ny zavatra ny tany ianao. Hiazakazaka amin'ny zoanao izay mahafinaritra anao ianao.
fa raha zay ny fiazakazahana tsy fiazakazahana zay. Haleloia. Tsy miteny hoe tsy miasa tsony tsy miteny hoe tsy miandraikitra tsony ny ankohonana, tsy miteny hoe tsy manao ny didy amandraraha ao an-trano tsony apetraka ny tompo zany rehetrarehetra zany. Iadama ngeda apetraka atao amin'ny sa iandraikitra ny sa. Fa mihoatra ny mety sy mitady andeha ny filan'ny nofo, tompo ampianatra anao sy anoro anao. Manahoana ny fomba fisainanao, manahoana ny fomba fiazakazahanao, inona ny mobile anao, inona ny mampietsika anao ho amin'ny fanjakan'Andriamanitra ve? Ho Jesosy lohany ve? Sa ianao te hisy io? Sa ianao te ho hita? Tsia, tsy ho an'ny mpanompon'Andriamanitra zany. Tsy ho an'ny tena zanak'Andriamanitra zany, fa ny zanak'Andriamanitra dia miafina, zanak'Andriamanitra dia tsy hita. Gaga andra iandro raha nijery fotoana mpivavahan'olona anankiray, anniversaire na mpanompon'Andriamanitra. Ozy amantsy anareo hoe Jesosy ara tsy nanao anniversaire. Azonao ve zany? Fa rehefa natao anniversaire le olona, nasiana soratra mihitsy hoe queen teo ambony lohany teo. Vavy mantsy izy, pastera vavy. Et encore pastera vavy, tsy isy pastera vavy zany tato anaty baiboly. Mbola fampianarana hafa koa zay. Ny mpitandrina ozy izy ao anatin'ny epistily ao dia lehilahy manambady tokana. Amin'ny teny gasy tsy hitanao zay hoe lehilahy manambady tokana zay. Fa ozy fotsiny izy hoe manambady tokana. Fa raha mamaky ianao amin'ny teny frantsay dia izy hoe mari d'une seule femme. Dikan'izay rehefa pastera zany dia mari d'une seule femme. Rehefa mari zany dia inona? Lehilahy. Lehilahy satria ny lahy lohany vavy. Matahotra sao dia simba ny sainareo hiala fahatsorana ao amin'ny Jesosy Kristy. Ahoana tsy hitsanganantsika hitory ny filazantsara tsisy kilema manoloana ny zava-misy? Ahoana tsy hitsanganantsika hanambara an' Jesosy sy ny heriny ny azo fijaliana? Beta be ny filazantsara manaitra ny filanao manaitra ny nofonao mampietsika ny ampoanao fa zay lazaiko anao fa lalana migodana makany amin'ny fahaverezana zany. Fa raha ny filazantsara mifantoka amin'ny hoe Jesosy ny fibebahana ny heriny azo fijaliana, zay no izy. Ahoana re olona ny anekena hoe ianao atao mpanjaka? Ahoana ny anekena hoe ianao no atao mpanjaka? Zay le hoe misy fiangonana kely be da be any fa fanjakana io. Ary misy mpanjaka ao. Misy koa anankiray zay hoe ay Jesosy tompoko amindra foa. Tena aloha reto manetry tena ambany dia tena tsy hita afa-tsy Jesosy. Misy indray ihany hoe ailleurs général apostle. Anao fitoriana izy io dia miseho sariny. Ailleurs général apostle. Ay. Fa aiza misy atsika ity. Vanim-potoana ohatrany ahoana misy atsika ity. Raha dika izay teny izay dia hoe ny généraly ambony rindra. Ambony rindra amin'ny apôstôly. No anao filazantsara. Re olona. Tena mitsangana, miazava, tonga ny fahazavahanao. Ndao hanambara an' Jesosy fotsiny. Tsisy olona azo mena voninahitra. Hitory filazantsara ianao général ny antsonanao. Ambony indrindra amin'ny apôstôly hono izy. Zay mahatonga ny Paoly niteny tato hoe apôstôly santok ireny. Paoly dia miteny an'izay mihitsy amin'ity Korintiana voalohany faharotoko faraika ambin'ny folo ty. Ohatra nefa hita Paoly ny andro 2020. Ka raha mamaky an'ity ianao ohatrany amin'izao 2020 mihitsy, apôstôly santok ireny. Ny devoly koa raha mahay maka ny endriky ny mazava. Fanetretena raha lasaina-pafy. Zay nitoritsika ny heriny azo fijaliana io. Rehefa tonga amin'ny azo fijaliana ianao tsy ianao tsony velona fa Kristy ny velona. Amen na satsy amen. Sitrana ny olona no Kristy. Afaka ny olona no Kristy. Mivà ny olona no Kristy. Mibebaka ny olona no Kristy. Afaka mifatorana ny olona no Kristy. Mahazo fiainana ny olona no Kristy. Fa tsy noho izaho velively. Tsy noho ianao velively. Haleloia. Tsy misy nofo miambonahitra. Matahotra aso simba ny sainareo. Misy olona dia tsy atsona amin'ny anarany tsoa fa dia atsona hoe apôtra. Atsona hoe mpamilany, atsona hoe pastera. Ny kopianao nga misy pastera. Ary raha tsy atsona an'izay izy dia malahelo mihitsy. Matahotra so simba ny sainareo hiala ny fahatsorana ao amin'ny Kristy. Matahotra so simba ny sainareo hiala ny fahatsorana ao amin'ny Kristy.
no ninona daholo mahatonga zany tsy torinany azy fijaliana. Rehefa tsy torinany azy fijaliana mirongatra be io nofo io. Rehefa tsy torinany lalany azy fijaliana mirongatra be io nofo io, mitady lohany daholo, mitady ny azy daholo. Fa rehefa torinany ny herin'ny azy fijaliana, mangina, maka toerana, maka sisiny, mipirina, satria tsinitsininy ianao manoloana an' Jesosy. Tsinitsininy ianao manoloana an' Jesosy, fa Jesosy ny tokony ho rehare. Jesosy ny tokony ho rehare. Amen. Ny herin'ny azo fijaliana, ny herin'ny fanamasina, rehefa ao aminao ny fanamasina, ny ao aminao ny fanamasina, io no mitarika anao an'etra tena. Amen. Dao tsika hivavaka. Apetratsika amin'ny tompo zany teny zany. Apetratsika amin'ny tompo tsika tsirairay avy. Feny zany dia mibanjina an' Jesosy sy ny azo fijaliana ianao. Feny zany dia Jesosy no lohany amin'ny fiainanao. Ary tahaka ny Jaona mpanao batisa ianao hiteny hoe izy tsy maintsy mitombo, izaho tsy maintsy mihena.